Mbola hijanona ao anatin'ity vaovao manodidina ity aretina ity ihany isika fanaon'ny fanakorontanana izay nataony tetsy amin'ny CCI Vato sy ny raharaha nitoriana kolonely iray azy dia voatazona etsy amin'ny brigade de recherche criminelle etsy afedanana ny ramatoa ny radora falomanana. Nitondra fanazavana sany tsara ho fantatra mahakasika izay ary nanangona ny vaovao ihany koa tantely andreny Menjanahary. Voatazona eny amin'ny brigade de recherche criminelle etsy fiadanana androany ny radora falimanana. Izany dia fantatra fa noho ny raharaha roa anaovana fanadihadiana sy famotorana azy. Androany maraina dia fantatra fa nanakorotana teny amin'ny CCI Vato ity mpandraharaha sady kandidat ho filoham-pirenena tamin'ny fifidianana farany teo ity. Tamin'io fotoana io dia nitondra fianakaviana natao fitiliana teny an-toerana ny tenany. Voatery niditra an-tsehatra teo anatrehan'izany ny zandarimariam-pirenena izay sady miandraikitra ny fiarovana teny an-toerana. Avy hatrany dia nalefa ny fiadanana ny tenany. Efa natao ny fanadihadiana momba io raharaha io araka ny vaovao iray vao tonga teny an-toerana. Ankoatra io anefa dia fantatra ihany koa fa anisan'ny fitoriana napetraka ny kolonely iray teny fiadanana izay momba ny resaka fisolokoana amin'ity mpandraharaha ity. Efa miatrika amin'ny famotorana mikasika izay ihany koa andriamatoa ny radora falimanana araka ny vaovao iray avy eo anivon'ny zandarimariam-pirenena. Hatreto aloha dia mbola voatazona eny anivon'ny brigade de recherche criminelle eny fiadanana ity mpandraharaha ity.